Herinandro. Fa hanao fanitarana kely mahakasika ny inona mahatonga ny tokantrano matetika mikorotana. Ny ankamaroan'ny olona tonga aminahy ao dia mitaraina mahakasika ny harian'ny vadiny. Ah, najanona miaraka amin'ny zaza. Najanona miaraka amin'ny zaza. Dia iaho tsy hitako nanampiana anazy. Dia mba mangataka fa tena najanony ray natsain'ny baban'ny zaza reto. Zaza telo, zaza roa. Le lehilahy tsy hita. Lehilahy zany tsy mitondra zaza. Fa raha hafa ndesiny miala tao. Ka aleo hetano kely nareo. Hetano kely nareo a mahakasika an'izay a resaka fitiavana ty a. Zao le izy. Voalohany alohany a, raha tsy ampy taona anao a, dia aza mihazakazaka be amin'ny resaka fitiavana. Mety samy manana ny fanombohan'ny fitiavany ny tsirairay avy, io indray an'Andriamanitra iny, hoe vao kelikely ny olona dia nanana tsiry fitiavana. Fa saingy raha vao tsy ampy taona, aza miditra amin'io. Ary raha tsy manana anton'asa mazava, aza miditra amin'io. Dia mety ny lasa nieritreritra be nareo hoe ny lehilahy angamba zany colonel. Non! Amin'izao efa mitovy na ny lahy na ny vehivavy. Ny mahatonga anao voahitsakitsaka tsy asian'ny lehilahy dikany eo anie noho ny inona? Noho anao tsy miasa. Dia iterahanao fotsiny, firy zay? Ray. Dia ianao mba. Mbola kelikely iny ianao tsaratsara iny dia ampiterahany. Hita fa misoasoa koa ampiterahany fandroa. Hita tsaratsara ampiterahany fahatelo. Hita fa roradoraka iny amizay, aha, ao zay ary. Ary ny lehilahy matetika tia vao, izay mahatonga anao hoe fara faharatsiny ah, mba vita fomba tompoko anao ah. Nefa anao tsy hanao fomba raha tsy vita mahazo, mba atao vibreur ny téléphone. Fara faharatsiny mba vita fomba nentim-paharazana, ao zay. Faharoa, raha ohatra avy manao mariazy moa, ny mariazy tsy misy vola be aloha zany misoratra amin'ny mera ao. Fa ny tena ilako an'ireo apela dia zao, manàna anton'asa. Aza miankina amin'ny volan'ny lehilahy io. Fa raha vao miankina amin'io ianao, dia ny tambin'iny dia ity isan'andro. Rerajeraka any tsisy raha atao dia efa ianao ny fangalany androny eo. Nefa tadidio, nefa tadidio, rehefa tsy manana anton'asa ianao, dia sintominy amin'ny sanga. Ataony gauche, ataony droite, ataony gauche, ataony droite. Fa ny lehilahy jereo rehefa jereo ny vehivavy. Rehefa manan-katao ilay vehivavy, dia ahoana? Manenjika aby lehilahy io manenjika anazy. Tsy adala anie ny terme hoe papa sauce, mama sauce. Satria talohan'ny fiteny dia hoe ny vola no maha fa amizao na apela, ny vola koa no maha apela. Tsy marina zany. Itsika vao mitsiritsiry nono kely. Je t'aime malala, je t'aime. Je t'aime tsy idiram-bola raha zao. Aleoko kokoa mahita hoe, aleoko kokoa mahita hoe apela miaraka amin'ny olona manam-bola noho ny nahantra. Noho ny vola satria ivelomana. Toy izay mahita an'ilay zaza anakiroa ianao raha samy mijaly eo tsy fantatro hoe ahoana. Tsy mitarika anao an'izany miaraka baba saosy. Tsy izay mihitsy ilay tanjoko. Fa iaho kosa mahita hoe mitadiava aloha vola. Fa mitadiava vola amin'ny zavatra tsara. Fa baba saosy zany Raha maty moa iny mitsipatsipaka eo, tsy misy anjaranao anie na ariary rehefa avy eo e! Sao dia mieritreritra hoe, ah iny efa antratra milliardaire ka raha maty dia anahy ny fananany, bodo e! Na vita mariazy ary ianao, izay fananana niombonana tompoko à partir an'ilay mariazy iny an, no zarana arakaraka ny izay fananan'ireo tamin'ny tribonaly, amin'iny commune, misy taloha manko misy hoe kitay telo an-daniny, kitay telo an-daniny dia hoe ohatra hoe. Taloha zay fa amizao fa hoe zara mira, zany hoe mitovy ny fizaram-pananana na ny lahy na ny vavy. Raha nanakarena be zany lay rangahy efa 80 taona dia anao 21 taona hanambady anazy de 2 andro nareo no niaraka, maty lay rangahy, vita ny mariazy 2 andro après an'iny zany maty rangahy dia zay fanjaitra na ino no azondreo anatin'ny 2 andro no zarana. Fa tsy hoe ny ombiny aman'alina iny no hoe tena vonoiko mihitsy raha rangahy iny amizay azoko le omby avy eo. Tsia tompoko. Asa. Ny aty ambanivohitra matetika atsika variana amin'ity escroquerie ity. Ah, misy manana, misy mahita mercure hono e. Dia niroborobo any fa te hanan-karena matetika, amalaky. Mijabaka, migadragadra fahatany. Aza tia vola malaky amin'ny zavatra tsy azo antoka. Manana anton'asa mazava, tsy voatery hoe hiasa amin'ny banky aby anie tsika e, tsy voatery hoe gendarme aby e, fa mambolea. Nampela, inona kay problème zany? Inona kay ny olana? Ny tanana samy itovizana na ny lehilahy na vehivavy. Ny tongotra samy itovizana. Ny saina samy itovizana. Ny fahazotoana tsy hitako hoe inona, ino maha samy hafa antsika. Ny lehilahy zay sahala efa neritreretina avy any aloha any hoe lehilahy tsy maintsy manina miantoka ny vehivavy. Ekeko zay. Fa le lehilahy io koa raha olo etoany ka miharatsy andro aman'alina ao, tsy maintsy hitady tsaratsara izy. Dia anao mihavoretra, ny zanaka tahitahina, ny vatana miharoraka, dia lany zalahany io. Fa io hatsa ianao dia tsara foana io rehefa misy vola. Na 80 taona ary mety hiaraka amin'ny olona 31 taona na 22 taona. Ah, mama be iny ohatry ny taona. Ah, 82 taona, iza ny vadiny? Ah, le zalahy 25 taona iny. Satria manam-bola. Ny antenina le lehilahy kely iny, tena tianao, ah, tena io tena fitiavako, tiako loatra io. Dia ny ameheziko anazy, omeo lanja ny tenanao. Omeo lanja ny tenanao. Fitiavana zany tsy misy fomba famantarana zany hoe tena tia anahy tokoa ty olona ty. Azo mahita le vavy zany de tonga de teny hoe: "Ah, tiako andre anao." De anay ve le vavy iny tia colonel hono? Ah, ina fantarina ny pony colonel any. Vava masaka ny lahy viavy io. Vava te hazo. Tsaratsara io. Raha tena tia izy a. Voalohany, manao fomba. Faharoa, mamita an'izay mariazy reo zay a, dia mamelona anao. Fa tadidio, raha vao anao miankina loatra amin'ny lehilahy 100%, de maninona? Sintominy amin'ny sanga. Ah, de efa io fombanay, de efa fomban-drazanay mihitsy io, tsy mihinana zahay raha tsy voky ny lehilahy zay mihitsy. Voky mihitsy ny lehilahy zay vao mihinana, satria anao tsy miasa. Fa mba miasava anao e. Mipetraka fakatavy satria ahoana? Samy mitady. Samy matahotra ny hiala amizay. Mba misy zavatra mifamatotra. Misy fiteninay zay a, amin'ny Fianarantsoa manao hoe: "Tsisy fitiavana mihoatra ny ray tao fa fonegna ro sisa." Tsy haiko ahoana fiteny zay. Le fitiavana io zany a, ino mahatonga zay? Satria ny lehilahy sy ny vehivavy sy ny lehilahy amin'ny voalohany ray andro, 2 andro mifankahita tsara tsara. Manomboka herihery taona eo, manomboka ratsiratsy da ah, misy moty aby ty. Jereo, manomboka eo le izy. Izay no mahatonga anah hoe rehefa mifankatia misy fetrany. Marina hoe mifampijery toetra alohany, zay vao miara-dia. Saingy mba manaova fomba. Ataovy zay avona. Nareo apela io, tsy hoe mahita lehilahy tonga de miara-matory, tsisy hoe zany. Raha niara-tory tonga de bevoka, de ahoana? Ny manala zaza efa enjehin'ny lalàna. De ia hiatoka zaza iny? Hapetraka amin'ny reny, reny mba miandry valo babena aminao. De omenao babena hava koa. Tany Itondy aho tamin'ny heriny tamin'ny faran'ny taona iny tany Itondy. De nisy ramatoa be miaraka amin'ny zaza fito. Ah, akory neny, zanakanao ry zafiko reto. Ay ny reny na nitady lehilahy ihany. Firy ny reny reto? Raiky avao ny reniny. Zany hoe tsaratsara le vehivavy miteraka de apetraka amin'ny reniny. Miteraka de apetraka amin'ny reniny. Miteraka apetraka. De ohatrino mba versement mba ataony aminao amin'ity raha ty? Ah, mbo iako miatoka zany de. Tsotra be zany teneniko antsika. Mahaiza mandinika lavitra. Hoe ny fahatanorana ka manafetra. Ary tanora ratsy fiary antitra vao ratsy laoka. Mila mitsinjo lavitra tsika tompoko. Za raha za misy colonel mba mananatra an'izany. Fa ndreo ray aman-dreny ve mba mananatra zanakareo? Iza amin'ny ray aman-dreninareo? Iza amintsika ray aman-dreny masahy miteny ny vavy zanany vavy hoe: "Eh, ianao ty ne de miteraka foana, de miteraka foana anao ty." De vale zanaka vavy: "Ka iaho ka, iaho tokony aterakinao." Hitanao? Famaly boraingina fotsiny. Nefa tsy fantany hoe ahoana moa ny hamelomana an'ireto zaza reto. Sarotra ne nahitana 5000 amin'izao andro izao e. Nefa tadidio, raha sakafon'olona iray manodidina ny 6000 raha farany ambany indrindra, etsy vao mba miaina. Ohatrinona ny sakafo zany? Ny vary firy kapoaka, ny rano, ny siky. Tena mitsipozipozy angamba zany hoe 1000 isan'andro zany nefa hay nahitano 1000. Dia ny hafarany dia maninona? Vonoina ny zanaka. Firy rehefa mamono zanaka atsipy anaty sanatria sanatria anatin'ny lavapiringa any ny zaza vao teraka. Satria maninona? Tsy mandinika alohan'ny manatanteraka zavatra anankiray. Averiko le resahintsika ry anabaviko sy reniko ô. Indrindra fa le anabaviko le tanotanora ô. Omeo lanja ny tenanao. Izay vao neniha. Fa io olona heverinao fa tianao io anie tsisy porofo mazava mivaingana e. Fa sao de dakany io indray mipi-maso anao an, de ho aiza ny hafaranao? Handeha aiza? Hangataka? Hangataka ve nameloman'ny ray aman-dreny anao eto? Mambolea tompoko. Tsy mifidy angady ny tanan'ny vehivavy na ny lehilahy. Tsy mifidy famaky io. Mameloma fo fa izay maha olombelona amintsika miteny izao. Ny fitiavana tsara mifankatia saingy rehefa fitiavana tsy arahin'asa dia rava. Ka raha ohatra ka fitiavana koa ka vola maloto na rangahy io ary mba fantaro koa ny asan'ny vadinao. Inona kay ny asany? Mpamaky trano ve? Sa mpamono olona nahazoany vola isan'andro ao? Ka raha migadra moa ilay lehilahy iny, na ianao lehilahy koa anie mba tokapoka fa izay fitiavana iny raha migadra any ianao ka raha tsisy hohanina madama io lasa mitady lehilahy hafa koa io e! Ka ny tiako tenenina dia tsotra. Malahelo aho indraindray mahita ilay vehivavy mitaraina miaraka amin'ny zaza aminà matetika isan'andro loatra. Dia mba hampitsaharintsika anazy izay mbola azo anarina dia anariko hoe no lanja tenanao. Ndao hiaraka raha ohatra manao coopérative tsika ho an'izay vehivavy tsy misy asa tena manan-tanimboly hanao coopérative tsika fara faharatsiny mba manana zavatra masomboly fara faharatsiny mba ho entina amin'ny colonel eo. Fa eto tsika samy mifampihina velona eto ny hafarany raha tsy mijanona ny fiterahana isan'andro io. Tanimbary tamin'ny fahataona iny un hectare na antsasaky ny hectare. Olona iray izay, olona roa teraka roa dia mbola mety. Fa rehefa amin'izao ny ilay tanimbary tsy mitombo, vao mainka ny rano miha ritra. Ilay zaza mitombo, hihinana inona moa izany avy eo? Hifampihinana eto isika. Dia mba tsy hahatonga amin'izany zavatra efa ratsy izany dia aleo tsika ma mifametraka teny tsara ihany hoe ho anareo ry zatovovavy aza maikamaika ny hitia fa raha vao avelan'ny ray aman-dreny mianatra dia mahaiza ataovy fianarana araka ny tokony ho izy. Manàna diplaoma, io no lova tsara indrindra. Faharoa, manàna an'asa, fa rehefa miasa anao, afaka misafidy ny lehilahy mikoty anao. Fa rehefa tsy miasa anao, izay mikoty eo dia bogosy aby. Ka anjaranao ny mieritreritra ny ho avinao, fa tsy anjaran'ny ray aman-dreny na ny anjaran'ny ray aman-dreny manao ihany, na ny zandary tsy raha mananatra fotsiny izy hoe izao vao atao. Fa ianao mahita hoe ireo aby ny tenin'ny colonel, ity ny tenin'ny ray aman-dreny, ity ny tenin'ny président fokontany, ity ny tenin'ny mpampianatra, dia aiza no asianao ny tongotra? Anjaranao izay. Aza mifanome tsiny ry Bemanonga rehefa mitsipozipozy rapitso any ah! Sao dia miaraka amin'ny zaza 12, baba 12. Dia anjarantsika misaina lavitra. Mazava zay a? Mazava. Fa raha ohatra mahavelom-po anao miteraka ny vola anao koa iny. Fa iaho tsy tiako le mahita an'le ferin'aina be le za le zazakely, le reniny, ny akanjo rota mitsofoka ao. Dia akory ary zany hoa ty e? Fa alohan'ny hanaovana an'ilay bisou ve tsy mba nieritreritra hoe aiza ny akanjo hanaovanao afaka 2 taona? Aiza ny sakafo hohanin'le zaza reto afaka 3 taona? Tsisy. Zay le izy. Zay no teny tsotsotra, sakafo maraina ho entiko anareo ankehitriny. Tapahako kely io.